Faly ny tenako indray tafaraka aminao amin'izao fotoana izao. Hifampitsotro am-bavaka isika satria izay no nanirahan'Andriamanitra antsika mifampivavaha mba ho sitrana. Misy anabavy izay maniry ny hitsotroana am-bavaka ho azy, indrindra ho an'ireo zanany. Mety manana olana izy ireny, indrindra indrindra moa ao amin'ny asa izay atao. Koa ankehitriny dia hivavaka isika ho azy sy izay rehetra manana antom-bavaka mitovitovy amin'izany. Hivavaka isika Tompo. Tompo Andriamanitra io, mankalaza Anao izahay satria ny famindram-ponao hatrany mbola mihazona anay. Nomenao fotoana izahay ankehitriny hanononanay tonom-bavaka eo aminao ho an'ireo rehetra izay mangataka izany. Misy renim-pianakaviana manan-janaka telo. Misy olana ireo zanany ireo ao amin'ny asa ataony. Andriamanitra ô hamaha ny olana Ianao. Ianao ilay tompon'ny zava-drehetra no hiditra an-tsehatra ka hialoha lalana amin'izany. Ka handamina izany mba hananan'ny tokantrano fiadanana, fifaliana ary indrindra indrindra fanoloran-tena misimisy kokoa hatrany. Ombao sy tahio izy ireo amin'izay rehetra atao. Tsinjovy ny fiainako ho aviny ary azony eo amin'ny tanana mahery mba tsy hivoana eo amin'ny lalam-piainana fa ireny zanaka ireny dia mba hanohanao hatrany hatrany ho fifaliana ho an'ny reny sy ho fiadanam-po ho azy. Momba ny reny rehetra ianao ary momba ny fianakaviana rehetra manana olana amin'ny asa. Amin'ny anaran'i Jesosy no anonako izany vavaka izany. Amen.